Tsy vahaolana ny fametrahana CES amin'ny endriny vaovao hoy kosa Andriamatoa Norbert Razafimbely filohan'ny fikambanana favori nitondra ny heviny mikasika ny fihetsiketsehana no tanterahany antoko hafatra ho an'ny firenena ihany koa moa izy. Zavatra efa nahazo a sy efa natao a reny zavatra nataony ny avotra ho an'ny firenena ireny. Nahazo anay ireny tamin'ny 2002 a, zahay ary moa zany hoe nidorona ny tanana tapenana amin'ny maso tamin'izany ary ny general mihitsy a nitakana na deuxième barety deux barety. Reny zany a zavatra sarotra be ihany koa ny zavatra andiniana an'ireny satria hoe miogaoga ianao amin'ny zavatra tsy mety ara-dalàna misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Anisan'izany ny filatsahan'ny président Andrajoelina zay tsy ara-dalàna. Ianao le miogaoga ve mahafantatra indray fa ara-dalàna ny zavatra ataonao? Amin'izay no mahasarotra anazy hoe le tsy maha ara-dalàna izay, zay tsy maha ara-dalàna izay a no tsy maintsy mirectifetira ny mpitandro filaminana na mpitondra fanjakana kapobely mirectifetira izy a mba hanaraka ny lalàna ny zavatra misy. Eo zany mahasarotra anazy hoe ny tsarana anazy na mety na tsy mety, satria raha fa mirectifetira izy de mirectifetira manaraka an'la lalàna misy sy mivelona eto an-tany sy firenena. Izay no mety mahatonga an'ireny a hitsarana ny hoe andany sy ny ankilany ao anatin'ireny toetra raha misy ireny.